Alleluia. Alleluia. Dia ampifaliana lehibe no iarabako antsika tsirairay avy a. Izay tonga eto miaraka manompona Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Mbaranao otaina Andriamanitra antenako a. Ary andrefasoavana lehibe amin'ny alalan'ny fitombavaka izay hotanterahantsika ity. Arabaiko tahaka izany ihany koa ireo olona izay manaraka ny fitombavaka any amin'ny tokantrano a na any amin'ny toerana rehetrarehetra izay misy anazy any. Tsofina rano tsika ireo a, tena ndray fahasoavana sy fitahiana avy amin'ny tompo tokoa ka izay tonga eto na ianareo any an-trano any dia izao ny tsarovy afaka miasa mahery vaika fomba tsy takatry ny sain'Andriamanitra anao zavatra lehibe amin'ny fiainanao. Ka hoy aho za tena samy lasa fa raha marary ianao afaka izy fakakapana sitranana any amin'ny tenanao any. Raha manana olana ianao asa afaka izy fakagana va olana lehibe tsy ho takatry ny saina maolombelona fa ho hitanao izay manao menina mafy izany aro any. Amena. Aleloia. Ka manentana antsika rehetra hoe manana finoana. Ahoana hoe e? Manana finoana ianao ny amin'ny io fiainanao io hoe tsy maintsy tafavoakan'Andriamanitra io. Na manahoana sy manahoana zavatra misy atreanao matoa tonga eto ianao dia manana finoana fandroany ny fotoana mahan'Andriamanitra ny olana, androany ny fotoana nasan'Andriamanitra ny aretina, androany ny fotoana amin'izay ny Andriamanitra anao. Za tena mino izany ryavana satria velona ny Andriamanitra ika. Amena. Ka ho fanombohana izao fotoana izao a dia andaontsika hivavaka isotra an'Andriamanitra fa nataony a afaka mbola manana tombontsoa manompo azy. Hivavaka ihany koa tsika ametraka ny fotoana iompelantany an'Andriamanitra. Jesosy mantsy ny teny manao hoe filazantsara amin'ny Matio any, na aiza na aiza ozy iangonandrona telo amin'ny anarako dia manatrika eo ampovoany aho. Izany hoe na aiza na aiza izany a dia natoerana aiza natoerana aiza io rehefa tao amin'ny anaran'i Jesosy ilay fitombavaka dia misy fanatrehany eo. Ka rehefa eo ny fanatrehany dia misy zavatra lehibe ho azontsika eo, misy zavatra lehibe ho tanterahan'Andriamanitra eo. Ka andaontsika iaraka imombavaka ary a hitondra mbavaka ity fotoana ity a sady a hisaotra an'Andriamanitra. Hivavaka asika tompoko. Sotranao izay Andriamanitra rainay tsara indrindra izay any an-danitro, sotranao amin'ny anaran'i Jesosy tompo izahay noho ny alehibe ny hery ny fahasoavanao sy ny fitahinao a ary ny famindrapinao lehibe taminay ka mbola afaka indray izahay a no tantaninao manompanao eto amin'ny toerana ity. Sotra ny amin'ny fitantananao sy ny fitondranao, sotra ny amin'ny fitarihanao sy ny fitantananao. Apetraiko fionam-pelantananao Jesosy izao fotoana izao, ombanay amin'ny hery ny fahasoavana ianao, mitantananay eto ianao androany. Jesosy a apetraka eo am-pelantananao a ataonay sy ho tanterahnay ny minanao Jesosy ity fotoana ity. Manatre izao fotoana izao ka marino ny teninao amin'ny anaran'i Jesosy zanak'Andriamanitra velona. Izay olona tonga eto manolotra fitombavaka na izay manaraka ny anaty tokantrano ihany dia ho tahin'ny tompo tokoa izy ka hita voninahitr'Andriamanitra. Raha misy marary a dia ho sitrana amin'ny marary rehetra. Izay ao anaty olana dia hivahany olana rehetra. Tena ho tahian'Andriamanitra be mihitsy any izao fiangonana izao ary ho tahian'Andriamanitra hiavaka ny ity fotoana ity, hiavaka noho fotoana hatramin'izay izao fotoana iarahanay manatanteraka izao. Amin'ny anaran'i Jesosy a marina izany vavaka taona izany amin'ny anaran'ny raisin'ny zanaka ary mifanahy masina. Aleloia. Amen. Ndao hiteka ho an-tompo ary sika rehetra aloha e. Vita izay ny vavaka nataontsika eo fanomboantsika amin'ny fotoana ary resy lahatra isika fefa eto izany Andriamanitra. Miaraka amintsika eto izany ny tompo a tsy mitady olona tsika tongeta fefa eto Andriamanitra anao zavatra lehibe ny fiainantsika. Izao anao hira fidirana anankitelo tena faran'izay metsiketsika isika etsika manompoa sy midera an'Andriamanitra. Ataovy amin'ny fonao rehetra izany dia mandraisanjary ianao ao anatina fandihizana, ao anatina fitiafatanana ary ihany koa raha ianao ny hira dia ataovy amin'ny fonao rehetra izany a hitsangana isika hiderany tompo a. Apitako ireo mpanompon'Andriamanitra ireo a ny fitarihana ny findarantsika ao anatin'ny fiderana tompoko. Aleloia.
Alleluia. Dia mbola mamerina fiarabana ho antsika rehetra tompoko, na ho anao tongeto, na ho anao izay ao an-tokantrano ao. Manona fiadanan'ny tompo sy ny fahasoavana eo aminao mandrakariva izahay. Raha tongeto ianao androany, ary raha mandre izao fotoam-bavaka izao ianao androany. Tsy alamaina ne ianao satria ilay Andriamanitra izay tompontsika eto dia Andriamanitra velona izy sady mpanao ny tsara eo amin'ny fiainantsika rehetra sady izany ve? Ianao aza mbola kivy, aza mbola ketraka. Manoloana zavatra miseho amin'ny fiainanao satria mbola tsy tapitra ny taona, mbola tsy ny farana, sady izany ve? Vao roa ambin'ny folo andro izay ny lasa, mbola misy sivy ambin'ny folo andro afaka anehoan'Andriamanitra fahasoavana lehibe eo amin'ny fiainanao, afaka anehoan'Andriamanitra fagagana lehibe eo amin'ny fiainanao. Raha mihinanao androany iseho amin'ny fiainanao voninahitr'Andriamanitra, ary tsy alamaina izany mihitsiny ianao anatin'ity taona ity, fa tsy maintsy andray an'izay sahazanao ianao, tsy maintsy andray an'izay efa nomanin'Andriamanitra ho anao ianao ao anatin'ity taona ity. Sady izany ve androany, andao tenentsika Jesosy hoe ho raisin'Andriamanitra androany ny fisaoranao. Ho anazika eto Jesosy androany, eto ny heriny anio raha tena hisaotran'Andriamanitra amin'ny fonao rehetra ianao dia ho voarahin'Andriamanitra izany fisaoranao izany. Ho voarahin'Andriamanitra izany fisaoranao izany satria ianao efa misaotra, efa nandray ianao izany ho raisin'Andriamanitra izany ka hitondra fitahiana sy fahasoavana ary famindram-po lehibe eo amin'ny fiainanao any Andriamanitra. Andaontsika hiderany tompo, ataovy amin'ny fonao rehetra ny fideranan'Andriamanitra, faneho ny heriny sy ny fahasoavany amin'ny fiainanao Andriamanitra androany. Andao ary tompo. Thank you.
Zavatra hita matetika dia mialatsaka amin'ny finoan'ny kristianina kanefa ny vatena tonga anao andray vokatsoa lehibe avy amin'andriamanitra dia atanjao ny finoanao finoana plis fisaorana aingana be mihitsy ny fiasan'andriamanitra amin'izany ka noho izany ataovy matanjaka amin'ny fisaoranao an'andriamanitra fa tena anyo voninahiny sinery amin'ny fiainanao androany andriamanitra ndao mbola hitoy hideran'andriamanitsika tompoko ao anatin'izay Sidera na o, asa na baba, kaeta na o, libera na ta,
kisa kisa Bola stop chantona we am now. Bola misiva be full andro. Afana de mantono faga kana yo am ni fiena now. Rest ni fsora na Jesus. Inde seme ara mi ankua ki utana chiano. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Makasi te kase Jesus. Ina no avana ya na Jesus ni am na tono re chata mi fiena na. Mi sucha na no as na ya todos Jesus. Makasi te kana Jesus. Ke pino makana ya sa. Mi sucha to Saina tono wai ti votaniza tisre Jesus sarako oh non vola misi te no arrivasa te vola ti amifoniza Jesus sarako Sitana, kasitana tanteraka. Yes, ni sanaku. Oh, le sosi me fiti apanda, le rano veluna, rano veluna. Yes, ni sanaku. Ita wa vali kiu. Oh,
Mi fa tua chane nawa, mau ni savata na tona je mata tam ni fiena nau. Mentre kai sora nauis, mentre kana na sora na yeno. Soto. Soto na zende mant. Mart kuza vatsuzi na tona tona fiena nai. Tumpa nde mant atina reslati zai farat stawa mnoze de tsu zawa kurn. Yeno le na miele niel kereeta. Namoka na yeno tona tniatsi niel na tia nai na pandrisi nai. Enao ande manta le namujene to natinde ule na marve na tia nai. Enao le nane fam drapus tiava na tam nai katsina mele nai urente ke to natu fautan. Ratitawa mnosa ande manta tu zonfia ande nai. Au kaite na kasita ka, anme vunata na ande manta. Pululura fsore na vavanawa. Au kai voka fsore na multawa. Terawa funoreta ande manta. Sota nawa de mant ni vunaita ni tera bana bolam sota no foni sa de mant res ni saura na sa tulta ya na sota te sosia haleluya amen masa wonto era tsika tompoka saura na andriamanitra lehibe izay a nafatsika ny tsoka an'andriamanitra sy ny tera azy teo izay By pool, they were piano touching away. And remanded your bun fide rane. Sat Sanfe. De Saya, Natunga chicken and Natatera Kaisan, Natania Chano now. Na Tato Natanti, a Tera Piva Vana idea now. Ratam Funoret, Nanatera now isania. De Tsaruf, Fafal and Remantar Magasita Kaisai. Amen. Hallelujah. Titapan Farutiske, Nukan of Tona by Fafana Minita Fitch. So much Riavan. Arakun teni panupna de mantan tarikan ftona tewa na tuna tsika ton fiderana tewe ifa ant fits fits te tapton tona rakan bropul suru arif manwa refasoavan tina de mantan waton tsika mtiton titena mino sania markun tu drown sefa men panupna de mantas na ton panupna de mant tore ten pasoavan na marze fana futa watsik Zate na barakom tsika renten na vuta tunga tany aminao rentsy tunga hoazy reny. Fa andriamanitra dia afaka manamarina ny teny rehetra aloha ny vavampanompon'andriamanitra. Mato ny teny aloha ny vavampanompoka ozy andriamanitra. Raiso ny famarinany teny fa rehefa mpanompon'andriamanitra no miteny namotra tempasoavana ho anao ka nirobanao tamin'ny amenina dia miteny aminao a marina amintsika izany a ary ho tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy. Aleluya. Ka hoy amintsika andaontsika hivavaka mba tena mindra fo amintsika andriamanitra raha ohatra mantsika misy zavatra zay ataoko hoe napalahelo ny tompo ve na nisy toetra zay ohatra ny hitan'andriamanitra mihitsy mbola mila amboarina aminao fa sao dia iny ny sakana mahatonga le sodrantso tonga fa za tena mahita andriamanitra efa maika efa tena vonona mihitsy andriamanitra hanatanteraka saina marina ny tsodrano iny ianao zany aza miteny araka le toriteny tankeo ireny hoe eh tsy ny zava-misy na ny olana ny tompony teny farany tsy ny olona manodidina ho mpanentsika anao ny tompony teny farany fa le andriamanitra hivavahantsika ihany sa tsy zany ve dia hoy amintsika zany maika andriamanitra hamonjy antsika maika andriamanitra anao zavatra lehibe ka namarina sy hatanteraka ndreny tsodrano ireny amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity amin'ity volana desambra ity fa andaontsika rehetrarehetra tena hifona amin'ny tompo Antaontsika hifona satria mahita ao amin'ny baiboly ao amin'ny mpitsara toko fahenina hoe nanao ratsy teo anatrehan'andriamanitra ny israely a dia namidin'andriamanitra fito taona teo ampelantanany midianina dia napahoriny midianina izy na tany namboly izy dia ravain'ny midianina ny fambolena rehefa vokatra miompy izy dia ravain'ny midianina fotsiny ny fiompiana rehefa voka rehefa manomboka lehibe dia ozy ny baiboly hoe tena nijaly nefa rano lasa nandeha ny afina tany tany anaty zoy tany ny israely no nitahotra ananjo azy a no fampahoriana nataon'ny midianina satria nanao ratsy teo anatrehan'ny tompo fa eny amin'ny andininy ambanimbany fahenina fafito any izay dia zao volazan'ny baiboly hoe tena antra indrindry ny zanak' israely no nitahotra ny midianina dia ery ambany amin'izay izy miteny manao hoe dia nifonina tamin'andriamanitra izy ireo ka mibebaka ny amin'ny ratsy izay nataony
tena mitra futamne andriamanitra teny tazy indray te izay ihany koa le hitondrako anao zany amin'izao tapany faharoa izao hoe andao tena hivavaka betsika satria tena zako nge mba maika tsika rehetra maika hoe tena vao tanteraka rakatsy hodrano rehetra zay efa na tsofandreo mpanompon'andriamanitra rano antsika tanteraka angary teny mpasoavana sy teny tena zava-tsoa efa nytenenireo mpanompon'andriamanitra tamintsika dia hoy aho hoe tsy amin'teo amin'ny taona 2022 afa ny 2022 a fa afa ny 2021 ny amin'tira anga dia zao ho tanteraka zay efa azonao rehetra ho marina zay efa azonao rehetra zay manamenina mafy dia ho tanteraka amin'izany ho tanteraka amintsika sy ny taranakitsika rehetra ane zany e alleloia amen ka atao tsika hivavaka eo ampitoerana tsy maninona na ho any an-trano any zao nareo vavah tsara atao an-tranon'andriamanitra tokoa vavah tsara andao tena anaraka izay taridalan'izay tsika fa za tena mino be mihitsy fa ho taterahany tompo itsotrano tanteraka io teny mpasoavana rehetra eo fa avaka nyfotsika rehetra atika tompoko andriamanitra raiko tsara indrindra izay any an-danitro misaotra anao amin'ny anaran'i jesosy ny alehibe ny hery ny fahasoavana sy ny fitantana ianao sy ny fitarianao misaotra jesosy satria fantatro fa tanteraka aminay ny tsotrano tamin'ity 2021 ity a dia ho tanteraka ihany koa ane ny reo teny soa izay nafototry ny mpanompon'andriamanitra maro reo teny mpasoavana izay efa azonay sy nafototra taminay fankehitriny tompo dia araka ny famanginao zany fony izahay hibebaka izahay eto anatrehanao nanaovanay fifonana ny amin'izay natoe-po io a na fitondrateny io a na toe-panahy io a na inona mety sao dia sakana mahatonga izany tsy ho tanteraka aminay dia mamelahanay andriamanitra mamindra fo aminay fiangonana ianao andao tena hivavaka ary fiangonana amin'ny fotsika rehetra anaovantsika ty vavaka ity atao vitan'andriamanitra fa tena vavaka va ny amponao mihitsy zao vavaka mivoaka eo amin'ny vavanao zao fifonana mba hahatonga an'andriamanitra mindra fo amin'ny fiangonana mahatonga antsika mifona samy mivavaka amin'ny fony rehetra samy mivavaka amin'ny fony rehetra tsara zao andriamanitra izao mpanao tsara zao andriamanitra izao fitiavana zao andriamanitra izao andriamanitra mpanamarina ny teny aloha ny vavan'ny mpanompony izy andriamanitra tsy mandainga fa reo teny rehetra nafototry ny mpanompony dia andriamanitra ain'andriamanitra ny manamarina mahatanteraka reo teny mpasoavana reo teny mpiraritsoa zay efa naloky ny vavan'ny mpanompony rehetra angatao ary le rahan' jesosy anadio anao angataony rahan' jesosy raiso ny rahan' jesosy kristy tompo anadio antsika dia manomboka raiso ny famindrapon'andriamanitra ny olona nahazo famindrapon'andriamanitra dia mahazo izay ilainy rehefa avy nyteny bartime hoe mamindra fo ankory zanak'i davidy dia nanomboka nanontany jesosy avy eo hoe inona ny tianao ataoko aminao izany hoe rehefa azonao ny famindrapon'andriamanitra dia hanomboka homen'andriamanitra anao izay tianao androany homen'andriamanitra anao izay ilainao androany homen'andriamanitra anao izay didavinao androany misy ao amin'andriamanitra izavatra ilainao io misy ao amin'andriamanitra izavatra irinao io mivava tsara raiso ny famindrapon'andriamanitra ary andriamanitra rainay io mamindra fo aminay rehetra ianao mamindra fo aminay rehetra ianao
Andao tsika retare iteny amin'Andriamanitra amin'izay hoe Andriamanitra amarino amin'izao faraparany taona izao ny tsotrandro rehetra izay efa nomeny mpanompon'Andriamanitra anay. Amarino amin'izao faraparany taona izao ireo teny fahasoavana izay nafotsy ireo mpanompon'Andriamanitra maro taminay. Ainao Andriamanitra matateraka izany hoe amin'ny finoana, amin'ny finoana no anaovantsika izany vavaka izany, amin'ny finoana no anokafantsika ny vavantsika sy ilazantsika izany, amin'ny finoana ny tenenantsika izany eo an-tena Andriamanitra. Oh, alléluia, alléluia. Misaotra tompo. Amarinina ao aminay ny tsotrandro rehetra nyraisinay tamin'ity taona ity avy amin'ireo mpanomponao Andriamanitra. Ingany ao amarinina sao tanterahanao aminay ny kio ireo teny mpahasoavana izay efa navotra ireo mpanompon'Andriamanitra maro tamin'izao taona raika amby roapolo sy roa arivo izao. Tantera ao aminay izany ka marino. Saotra tompo. Alléluia.
tombo izay na fatsika ny vavaka nangataka ny famindrapon'Andriamanitra teo izay za tena mino izany rao fa mity faraparantaona ity dia maro amintsika fiangonana ho tanteraka amin'izay tsodrano andray fahatanterahana tsodrano andray famarinana andratem-pahasoavana zay fanavotra mpanompon'Andriamanitra maro dia aza misalasala tsony ianao nambatahotra fa amin'ny anaran'i Jesosy ho tanteraka amintsika izany fiangonana halleluja amen andeha tsika iroso amin'ny fandarana manaraka indray zao dia hitona mifanaritra io natrehan'Andriamanitra hoe tsika mifanaritra ampahany tamin'izay nytainy tompo antsika hoe tsika ihany koa ny ampafolokarena satria ny baiboly dia mampianatra fa hoentinao tranon'Andriamanitra ny ampafolokarena mba tsy ho mpandrobanan'Andriamanitra ny olona mpitondra ampafolokarena mpitondra fanaritra dia zao mihitsy izany voalaza hoe olona mpanome voninahitra an'Andriamanitra izy satria Andriamanitra dia miteny fa mandroba ny olona ozy raha ohatra ka tsy mitondra ampafolokarena na tsy manao fanaritra ka mitovy any an-tananao ato izany dia andeontsika hivavaka tsofina rano mba hitondra fitahinao antsika tsofina rano ihany koa mba ho fitahinao ny asan'Andriamanitra ny fanaritra rehetra izay ho ataon'ny fiangonana hivavaka sika tompoko ry tompon'Andriamanitra rainay tsara indrindra izay any an-danitra misaotra anao amin'ny anaran'i Jesosy ny lehiben'ny hery ny fahasoavatra sy ny fitahina ary ny famindroam-ponao taminay ka mbola nomenao ity fotoana ity indray izahay ahafanay miseho anatrehanao ka hitondra fanatitra ihany koa ndreto izay Andriamanitra hitondra ny fanatitra hitondra ny ampafolokarena anatitra izany atotranonao satria fitahiana avy aminao ireny raiso atolotra iamin'ny fifaliana amin'ny fonay rehetra atolotra iamin'ny finoana izany satria manan-teny izahay fa mandray valiny avy amin'Andriamanitra ny voafafinay dia andraisanay vokatra hoempilantanan'Andriamanitra ko amin'ny anaran'i Jesosy amin'izao faraparan'ny taona izao dia tsofina rano isy fijinjana lehibe eo amin'ny fiainany isabatan'olona tena hotahina ny tsiraray avy aminay mankasitraka raha izanaka fanahymasino amin'ny anaran'i Jesosy amen dia izao izany ho tantazana eny am-pitoerana ny fanatitra fa ny mpanao ampafolokarena dia mandroso aty aloha na ny manao ankio ny ezaka ho an'ny fanoanana fitoriana ny tenin'Andriamanitra amin'ny fahitalavitra na ny radio dia ao anatin'izany tsika anao fiderana an'Andriamanitra anankiray Japuni macam ada kisai ifaso bani tuku guna tu zawangai bagi fami japuni macam ada kisai sonde sama tungana ini sama tungana lagi sama tungana eh aku kuasi sama tungana
mafona andriamanitsika tompo. Alleluia. Melohan'ny hitorako ny tenin'Andriamanitra dia hanao filazana zany tenako a. Fanamafisana filazana zany amin'ny alahady herin'ny androany dia misy zany fotoan-dehibe raha antsika manatanteraka eto amin'ny toerana ity a. Fisaorana an'Andriamanitra satria ny volana desambra tokoa dia natokantsika iray volan'ny fisaorana. Io zany no tena hoe ivony izay a fisaorana ny tompo izay a amin'ity volana desambra ity alahady a 15 ny volana izao a na amin'ny herin'ny androany. Io ankeo no hitonantsika fanampisaorana ny atrehan'Andriamanitra. Ho anao izay natsapa tena ny tain'ny tompo a, nampinin'Andriamanitra betsaka ireo zavatra nataon'ny tompo a teo amin'ny fiainako tamin'izao taona 2023 izao dia manentana antsika rehetra zany aho amin'ny herin'ny androany mba ho tonga eto a hiaraka iraisaina hisaotra an'Andriamanitra sady a hanatitra ny fanampisaorana. Filazana manaraka ihany koa faharoa ilazana ny vehivavy lehibe rehetra zany fa misy vavaka fifadikanina ho any an-tendrombohitra amin'ny asabotsy izao a manomboka amin'ny 7 sasany maraina zany moa zany ny fiainganareo a iry Ambohijatovo a amin'ny arian'ny Bisaila Sora moa zany a eo nareo niainga saran-dalana 2 arivo ariary a mandroso miverina. Tsy maintsy maka bus spesialy ianareo izy mpikarakara satria ilay toerana anaovana ny vavaka tendrombohitra izany mbola lavitra eo amin'ny faran'ny arian'ny bus dia izay no mahatonga anisy hoe 2 arivo ariary. Manaraka izay ihany koa nefany mila misoratra anarana dia miloha ianareo ny tompony andraikitra androany a mba ho fantatra anisan'ny olona miaraka mivola mazavabe moa zany hoe ito ny freanao a izay a andeha ho amin'izay a vavaka tendrombohitra fifadikanina izay a. Filazana manaraka fivorian'ny mpiandraikitra androany tolakandro amin'ny 2 ora ao amin'ny sekoly alahady no anaovana izay fivoriana izay. Tsonona daholo zany ny mpiandraikitra rehetra na ny mpampianatra sekoly alahady a dia antsona amin'ny anaran'i Jesosy ho avy amin'io a fivoriana io satria zavatra lehibe mihitsy zany a no hodiniana ao anatin'izay a fivoriana irahantsika androany izay. Misy mpanompon'Andriamanitra moa zany a hitarika ny fivoriana izay a ho atao androany io. Filazana manaraka samy mentsara fa fifena filazana lehibe a maranako amin'ny filazana rehetra dia ity antsoina zany tsika ary ny hoe entanina fa raha sitrapon'ny tompo dia amin'ny alahady 5 volana janoary taona 2023 dia misy fotoana lehibe mihitsy ho atao etandrondra kely. Io fotoana io zany a dia fotoana andraisantsika nytsodrano avy amin'ny mpanompon'Andriamanitra dia tsy izy fa ny pastera Randriana Evravelona Adolfo famivady a sy ireo ankonany zany hitsodrano antsika izy ireo nefa koa hiarahaba azy isika ka ho antsika na dia ho anareo any an-tokantrano any azy dia mba tsonay ho tonga amin'ny fotoana io satria tena izay resy lahatra be mihitsy hoe rehefa misy tsodrano a ataon'ny mpanompon'Andriamanitra dia izay tena mino fa tanteraka le izy. Takany ao anaty baiboly e jerevinareo amin'ny Genesis 7:20 tena nyrombahana ary natao izay fomba azahoana ny tsodrano na reniny Jakoba sy Esao a na Esao a na i Jakoba eny fa na dia Isaka rain'izy ireo aza dia samy tena resy lahatra fa ilaina mahatsodrano ny olona. Dia anentanana antsika rehetra zany amin'ny fotoana io a mba ho tonga maro sy anasa olona mihitsy satria tsy ny roa andray tsodranotsika amin'ny taona anakiray fa indray mandeha. Io ny fotoana nomanin'Andriamanitra tonko dia miasaka zay ianao satria ray aman-dreny ara-panahy no hitsodrano antsika dia mila rombahana izany, mila manao zava-dehibe zany atao hoe tsodranona lelahin'Andriamanitra zanytsika, tsodrano entina ray aman-dreny ara-panahy tongavy ianao. Fa za tena mino fa tao anatin'ny taona maro izay nandraisako ny tsodranoreo mpanompon'Andriamanitra ireo a dia namarinin'Andriamanitra zany, nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainako zany. Dia za koa miteny tsika rehetrarehetra ireo zao dia mino aho fa maro tamintsika nandray fahatanterahan-tsodrano. Dia tongava zany a alahady a 5 volana janoary a taona 2023 amin'ny 8 ora amin'ny 8 ora ary amin'ny 10 ora. Dia io zany tena fety be mihitsy nataontsika eto noho izany a
tena miendrika fety mihitsy izany no atao rehetrarehetra eto dia zao izany mifandaminana satria andray tsotrano isika hitsotrano antsika ndray mandeha ny ara-panahy dia raha mahita n'ity genesis 7:20 ty any fandriavana dia izao hitako aho a dia zao ny teny an'ny isaka rehefa antitra izy ny antso any sola matohana izy dia zao ny lazainy mandehana anaka ozy mandeha alaivo ny tsipikanao sy ny fiazanao a dia mandana mihaza ianao dia karakaray anaovy any mpiahako amin'ilay tena tiako hoaniko a melohany tsofan'ny fanahako rano anao tena matsapa zany isaka resy lahatra fa nitsodrano ho ataony amin'ity zanany ity a tsy hoe amin'ireny sentimany fotsiny na io zao mba tiakotiako tononona amin'ity zanako ity fa avany anatin'ny fanahy ilay izy ao ve tompoko hitsodrano ny fanahako izy hitsodrano anao ka izao ozy andana aloha anao miasa dia karakaray ilay anympi dia hoe tety amiko izany dia izay avy vao mitsodrano anao tsy hoe filana sakafo a na fitiavana sakafo a tsy mila n'izany isaka fa fantany loatra herina ara-panany miasa anatin'ny tsodrano dia tsy maintsy misy hetsika ataon'ilay olona nandray tsodrano misy hetsika manokana ataonao ao mba hampanan-kery sy antanteraka ny herin' izany tsodrano izany tsy hoe vidina lay izy fa nitsodrano tompoko ara-panahy eo zava-panahy io dia izay no natonga ny isaka naniraka ny zanany mandehana aloha ianao miasa fa naninona ny tsy tonga dia nataony izy ary efa mitena efa tena antitra ahko tsy fantatra reo vinona ny aly eto ambonin'ny tany kiraha herinandro zany vao nahita ny azany izy isao kiraha sanatria maty isaka veve zany nitsodrano sanatria fa za resy lahatra fantatry raha lehilahy loatra fa tsy afaka manan-kery ilay tsodrano tsy afaka ho tanteraka ilay tsodrano raha ohatra ka tsy atao a ilay hetsika ara-panahy lasa esao a ny aza izy tonga dia tinganiko moa ny tantara jakoba moa napirisihan'ny mamany hoe ndana maka ondry tsara indrina dia karakaraiko dia hoeteny amin'nkiaky izany e dia nataony jakoba ilay izy dia rehefa nihinana isaka naka kely tamin'ilay fanatitra ilay fanomezana dia nohaniny dia vita izay dia nitsofony ranony zanany vita ndray iny niazakazaka esao nitondra izany teny atrehan'ny jakoba ika isaka ihany keo izy zavatra nisy nefany nitsorony isaka hoe teny efa lasany zandrinao zany ley izy efa tonga tetiko izy naka an'ilay izy ka dia inona nataony esao nitomaniny dradradradra izy nitomany izy orikako angatsodrano anakiray fotsiny ao aminao hoe mba mitsorotsodrano ndray moetsodrano ndray olona manan-karena be ny ray aman-dreniny manamaizy azy izy ireo mandova be nge izy mirahalahy e raha ohatra ka sanatrika tsy eo tantanontsony ny ray aman-dreniny fa fantany ty izao mbola afa kokoa ny herin'ny tsodrano noho ny herin'ny zavatra hita maso a manan-kery kokoa ny tsodrano ary azo fitohizana ho an'ny hoavy rehetrarehetra ka za zany milaza aminareo hoe homany dia izao a ny anympi hoe ntsika ho ampanompon'andriamanitra homany tena homany ataovy amin'ny anaranao anokany ny anaran'ny vadinao ny anaran'ny zanakanao satria nihitako tao amin'ny baiboly samy nanao anazy na esao na jakoba a samy nanao ny anazy izy mirahalahy fa tsy hoe zay fakambana tany akibo dia tonga dia raha ihany dia samy miala fa samy manao zay a hoeto dia amin'io alahatry fa sivy ny volana janoary io zany no anaterantsika izany eo amin'lohan'ny mpanompon'andriamanitra melohany tsofany rano antsika io ankio angeny fotoana mpaiarabantsika an'izy ireo natratry ny taona e anaterantsika bonaneo anazy sa tsy izany misy angeryhavana rehefa tonga ny fotoana ohatra ireny hoe asaramanitra dia mba tonga ny zanaka mba manatra bonaneo an'ny ray aman-dreny e tonga ny zanaka mba manatra fanomezana ho an'ny ray aman-dreny ohatra ihany koa any amin'ny orinasa any ary ny lehibe nge dia anaterana bonane foana e zavatra lehibe ny anomeny izy ireo satria hoe lehibe amin'ny toeram-piasany directera na pdg na dg dia mitondra izy ireo a bonane tena zavatra manan-danja no atolo no hoany izany lehibe an'izany maika fa ray aman-dreny ara-panahy ry avanao sa tsy zany ve anolotra an'izy ireo zay tena farany vitantsika dia izao raha ngamba fanampy e andao atao tsara lavitra na mihoatra lavitra noho nataontsika hatramin'izay nataontsika za tena nahita hoe manao rangahandrona kely tena manao ary tena resy lahatra any amin'izany ah fa tsika dia zao tsara mankany amin'ny tsara efa tsara teo fa mbola mila atao inona mila tsaraina vonao amin'izany ve atsika ndao hiteka ho anareo ary e dia manentana ihany koa amin'izany ho an'ny mpindraikitra sy ny mpiara-miasa rehetra
satria mety afaka tegna fanetana fona tsika na tsy ona fona fa sosan ny anitana ko nareo e tokony efa mba samy manomana daholy a nareo a isaky ny groupe a mba hisolo tena avy any amin'ny groupe mihitsy mba hitondra sy anjaran'ny groupe a misy koa ohatra hoe sontsa isaky ny sampana lehilahy lehibe vehivavy lehibe a seko lehilahy na ny tanora tokony mba isy a hisolo tena iaraba andreo mpanompon'andriamanitra reo a miaraka amin'izay zava-tsoa zay satria ny fitondranao an'iny dia mampiroborobo an'ilay sampana ao ve dia izay zany no atao a ka dia samia matotra tsara ny amin'izay a samia mahatoky tsara tompoko ndorangaho ajaintsika ny ray aman-drentsika ny olona fa nivelany a fara ve manaja be an'izy ireny mainka afa ny zanaka ato an-trano sa tsy mara zany e ahitako isaky ny le volana janvier ireny aho a mandray olona etako misy pastera avany avy any fiangonana afy io fa pastera fantatro tsara miala vany nisy mivadiny miaraka eto miaraka amin'ny gisabe aiza ray aman-dreny zay ao izy ao ambrao ao a aleo aloha mba anatitra kely fa zoky ray aman-dreny ndreny a anga aleo aloha mba anao fihetsifihetsy kely fa anatitra gisa dia mahazo n'le ngeza be ozy tena enja zany fantakaran'ny olona zany o a manatitra gisa ozy ohatrany hoe domoko tapany ainareo le zavatra mpanompon'andriamanitra ary zany fa fantanyreny zoky ray aman-dreny nefa ny avany amin'ny fiangonana ravavy fa tonga miazakazaka ao ambrao makatsodrano amin'ny mpanompon'andriamanitra ray aman-drentsika maika fa tsika ato engany izasy anao andrombaka izanytsodrano zany a amin'ny anaran'i jesosy ao ve tompoko mazava ve zay tsfa filazana izay dia ho tain'ny tompo sika rehetra engany hoe samytratra ny taona 2022 a tsisy arary a tsisy olana tsisy lozanjo a tsisy zavatra raty hitranga fa amin'ny anaran'i jesosy ny ampiasako ny fahefana hoe tsy atratranao ny lozy tsy atratranao sy ny ankonanao ny aretina tsy zavatra ratsy hitranga fa sahotratra ny taona 2022 daholy di afaka mahafon'andriamanitra e amena na inona firesaky ny olona ninoninona lazain'ny olona ninoninona fahitanny sasany sahady hoe ohatra zao ny hitranga amin'ny 2022 sasy anao rangah olona mahatsodrano nomena tsodrano hiavaka ny taona antsika rehetra alleloia amena ve de efa nentanako farany amin'izay a andao ntsika anentana olona be dehibe mihitsy anasa fianakaviana anasan'ireo mpianamana na mpiara-miasa andao asaintsika mpiara-monina mba ho tonga amin'ny fotoana io a mandray fahasoavana any atrean'andriamanitra sady andray famonjena izy no andray tsodrano a de mino aho fa ho karakarain'andriamanitra ko izany olona izany zay zany tompokony amin'izay filazana rehetrarehetra izay a rehefa ve moa amin'ny rohora mbola manana fotoana isika eto a dia samy tonga tsara ho tain'ny tompo sika ndao hivavaka ary a ho an'ny tenin'andriamanitra ry tompo andriamanitra raiko tsara indrindra izay ny an-danitro misaotra anao amin'ny anaran'i jesosy aho mbola nantsoinao sy ny ranao a isolo vavanao eto misaotra jesosy misaotra anao ahako eto mbavaka mba hiteny amintsika andriamanitra eto mbavaka mba manakambara amintsika ny tompo na any an-trano ary ianao dia tiako hivavaka miantso anao a hivavaka mba tsy ho amin'ny herin'ny tena maolombelona ny anabarako nyfanambarana fa avytaridalana fa mifanahy masina sy mifahindren'andriamanitra mitenena andriamanitra ianao mitenena aminay rehetra ianao voninkieno mpanomponao androany ity aho atao fitaovana ampiasay ho araka ny sitraponao mitenena amin'ny sambatan'olona mitenena aminay tsiraray avy mitenena amin'ny fiangonanao ampiasay ho ambolangilangy lehibe ho ampelantany anao ampiteneno mivavaky fanahymasina dia ho soro ny leraka mba mimolotro manomana ny fosy nyfanahinay izahay andraisanay nyfanamarina ny tenin'andriamanitra andraisanay nyfanambarana tsara avy amin'ny tompo mitenena araka ny fombanao andriamanitra ô fa voninkeno ny mpanomponao rehetra ao anatin'ny tenin'andriamanitra dia ho sitrana amin'ny marary mivany olana mpandreso ny fiangonana zay kivikivy dia mahery andray hitanjaka sy hery ara-panahy amin'ny anaran'i jesosy hitombo indray ny fahalalana sy ny fahafantarana sitrapon'andriamanitra amen andao ary tompoko raisoary ny baiboly nama dia andehantsika andrea ny afatra ampitondrain'andriamanitra salamo fa efatra ambe fapolo a andiny ny fa roa sy ny fahatelo salamo fa efatra ambe fapolo eo amin'ny andiny ny faharoa sy ny fahatelo a rehefa aveo a
wet kom tsika yania, we inan rendo ayef tenara tsika, am tia, afata, wet nande mantra, iti. Salam fa efatra amby efapolo a andinin'ny faharoa sy eo amin'ny andinin'ny fahatelo. Amin'ny anaran'i Jesosy ny amakiko ny tenin'Andriamanitra. Ny tananao no nandroanao ny firenen-tsamihafa fa izy kosa nampitoherinao. Efa nampahorinao ny firenena maro fa izy kosa nataonao mafeno ny tany. Eo amin'ny andinin'ny fahatelo. Fa tsy sabany a nazahoan'ny tany ary tsy sandriny no namonjy azy fa ny tananao akavanana sy ny sandrinao ary ny fahazavan'ny tavanao satria efa sitrakao izy. Aleluya! Aleluya! Ny lohahevitra izay anarantsika amin'izao afatra ampitonan'Andriamanitra izao zany de hoe ny hery mifankasitrahan'Andriamanitra. Inona hoe e? Ny hery ny atao hoe fankasitrahan'Andriamanitra. Ry havana manaraka any an-tokantrano sy ianareo a ato anaty izao trano fivavahana izao de zao ny ambarako aminao. Tsy tokony ho variana ianao na avelanao andendeha ho asotsiny amin'izao ny fanomponao an'Andriamanitra. Averiko tsara, tsy tokony ho variana isika na hoe avela andendeha ho azo fotsiny amin'izao akoriny ny fivavahana izay ataontsika fa mila mafantatra itsika ary mila matakatra ihany koa ny tokony ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra. Mila mafantatra itsika hoy aho ary mila mafantatra ihany koa isika hoe inona ny tokony ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra amin'izao fanompoana ataontsika eo anatrehan'Andriamanitra izao. Hoy ny lohahevitra izay novakitsika ny anarantsika androany manao hoe ny hery ny atao hoe fankasitrahana an'Andriamanitra. Ry havana, fampirisihako faharoa dia izao. Mila mitady isika ary mila misisika foana hoe ahoana ny tokony ataoko a mba hankasitrahan'Andriamanitra. Amena! Mila mitady fomba ianao. Mila ihany koa ianao tonga saina ary matakatra hoe ahoana ny tokony ataoko mba hahatonga an'Andriamanitra hankasitraka. Soa mantsy ny teneniko amintsika. Ifarany indray ity ny taona raika amby roapolo sy roa arivo afaka andro vitsivitsy. Maro be ny zavatra nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainantsika. Maro ireo fahombiazana, maro ireo fandresena, maro ireo valim-bavaka, maro ireo fitahiana, maro ireo fanasitranana, maro ireo vahaolana, maro tsy tambisaina ireo fahasoavana amin'ny karazany izay nataon'Andriamanitra tamin'ny fiainanao. Ry havana, aza lahy mpanahy ianao ka hiteny manao hoe chance rangahy iny na zaranga ny tena nanitady na zaranga ny tena nanetsiketsika na tonga fiainako ohatra izao na tonga nampola ohatra izao dia za mihitsiny tsy dia hiteny zany ane za ianao ahoana tenena akaikinao hoe tsy ianao ka matombola toy izao ianao matombola salama mitafy tsara mbola velona afaka manompo miavaka amin'ny olona rehetra dia za resy lahatra tsy noho ianao no nampahomby anao tsy noho ianao no natafavoaka anao fa natonga antsika naomby natonga antsika tafavoaka natonga antsika nitahina natonga antsika nysandratra dia tsy noho itsika ry havana fa fankasitrahana avy amin'Andriamanitra. Averiko izany le teboka faharoa. Fankasitrahana avy amin'Andriamanitra no antony ny fahombiazana rehetra teo amin'ny fiainantsika. Fankasitrahan'Andriamanitra anao io na tonga anao naomby na tonga anao tafavoaka. Fankasitrahana avy amin'Andriamanitra izany ry havana. Araka ny tantara izay vakitsika teo e. Ny zanak' Israely izao teto dia laza mihitsy izy hoe ny tananao Andriamanitra no nandroanao firenena maro fa izay kosa nampitoherinao. Izany hoe be dia be ny firenena niara-monina tamin'ny zanak'Israely fa soa voalazany tenin'Andriamanitra ny tanan'Andriamanitra
no nandroana andriamanitra firenena maro teo amin'ny Israel fa Israel nataon'andriamanitra tsara toerana ha faro hozay ny tona tany amin'ny tapany faro e efa nampahorinao ny firenena maro fa izy kosa nataonao nafeno ny tany maro firenena nanodidina an'zareo maro firenena niara-ny aina tamin'zareo fa zao voalazan'ny baiboly nampahorian'andriamanitra daholy zay firenena nanodidina miaraka tamin'zareo fa zareo kosa nataon'andriamanitra naomby ka nafeno ny tany fa telo tsy sabany ozy nazahoan'ny tany tsy ny sandriny any keo ny namonjeny azy fa zao ny voalazany ny tanan'andriamanitra akavanana ny sandrin'andriamanitra ny fahazavan'ny tavan'andriamanitra na tonga zany zavatra zany nitranga tao amin'ny fiainana dia ity sy ny napetrany satria efa sitrak'andriamanitra izy ireo zany hoe na tonga reo faombiazany zanak'israely na tonga zanak'israely tafavoaka na tonga zanak'israely any koa ny tahian'andriamanitra na tonga zanak'israely nafian'ny tany ary na tonga ny fahavali ny ala teo alohany dia tsy ny herin'ny sandriny tsy ny fahaiza maha olombelona tsy ny herin'ny sainy fa ozy ny tenin'andriamanitra satria efa sitrak'andriamanitra izy ireo androany any keo ry fiangonana tonga eto amin'ny toeranity teny amin'nyteny aminao ahko fa ilaina natao hifankazitrahan'andriamanitra averiko ihany ilaina dia ilaina ny atao hoe olona kasitrahan'andriamanitra mitsodrano anao aho olona kasitrahan'andriamanitra ny zasanao olona kasitrahan'andriamanitra ho atsika rehetra alleloia amena ve koa dia mampirisika anao ah zany averiko tsara fa kasitrahan'andriamanitra ny antony fombiazanao a zay rehetra nitranga teo amin'ny fiainanao ho an'izay manoratra tsy hoe noho ny fahalehibe fahalalanao na tonga anao naomby fa fankasitrahan'andriamanitra eo tsy hoe koa noho ny herin'ny vola na ny fahaizana fa ny fankasitrahan'andriamanitra anao io tsy hoe koa noho ny heri ny ezaka be nataonao hoe tena ny ezaka be a pastera tamin'ity taony ity a nanao zay fomba rehetrarehetra ako dia ny ezaka be ako dia zay ny antoko ny fahombiazako fa mbola veriko ihany ny anto mampahomby anao amin'izay rehetra nitranga atao amin'ny fiainanao a dia satria fankasitrahan'andriamanitra anao zany tsy hoe noho ny fahalalanao tsy hoe noho ny fahainy herin'ny volana tsy fahaizanao any koa tsy hoe noho ny ezaka be nataonao fa ny tena mariny dia ny nazahoanao ny fon'andriamanitra na tonga anao naomby averiko tsara tsy noho ny fahalalana tsy noho ny herin'ny vola tsy ny fahaizana tsy ny ezaka be natao a fa ny tena mariny na tonga anao naomby a dia ny fahazahoanao a ny fon'andriamanitra naninona hoe fahazahoanao ny fon'andriamanitra satria rehefa azonao ny fon'andriamanitra dia olona sitrak'andriamanitra ianao ndao hiteka mafo an'andriamanitra azy noho izany ry havana koa raha tianao azy mbola aomby kokonony teo aloha ianao raha tianao any koa iaina amin'ny tsara lavitra noho izay efa niainanao hatramin'izay ianao dia mampirisika anao ako ataovy a izay akasitrahan'andriamanitra anao natsapa ve ianao efa naomby anao teo aloha natsapa ihany ko ianao efa nena tamin'ny tsara ve anao teo aloha aoka tsy ho afapony amin'izany hoe efa izy andriamanitra e efa mety aminay mianakavy kely te fa zao ny torohevitra raha tianao a iaina amin'ny tsara lavitra anao zay efa niainanao hatramin'izay na iaina ny tsara lavitra anao efa zao misy anao zao ianao raha tianao zany ianao iaina amin'ny tsara lavitra anao zao misy anao zao dia zao nyteneniko aminao ataovy izay akasitrahan'andriamanitra anao a ho ihany ko ako raha tianao any ko mbola tena ahita zay mendrika na fombiazana noho ny teo aloha dia ataovy a izay akasitrahan'andriamanitra anao alleloia amena ve ataovy izay akasitrahan'andriamanitra anao ry havana alleloia ilaina tena ilaina zany natao hoe olona kasitrahan'andriamanitra izay no natonga ny aloha hevitra hoe ny asarobidiny na hoe ny hery ny fankasitrahan'andriamanitra ry havanao rehefa tena misy fankasitrahan'andriamanitra amin'ny fiainatsika rehefa tena olona kasitrahan'andriamanitra isika dia hafa mihitsy ny fombitondran'andriamanitra atsika alleloia amena ve
tena izay mihitsy na tonga ity fivavaka ny Israely ity. Hoe tena nysandranao Andriamanitra sy ny tananao mahery no nitindranao an'izy ireo satria efa sitraka aho izy. Ha? Efa sitraka Andriamanitra izy dia nentin'Andriamanitra tamin'ny zavatra lehibe tsy takatry ny saina. Dia izao ary satria voafetra ihany ny fotoanantsika. Misy zavatra anankefatra reto ho atoriko anao hoe ahoana no tonga anao a olona tena sitrak'Andriamanitra. Na hoe ahoana no atonga antsika izako atonga antsika amin'ny toerana hoe tena sitrak'Andriamanitra tahaka ny nataon'Andriamanitra tamin'ny Israely ka natonga an'Andriamanitra nitsatrehitra. Zao izany teneniko aminareo aloha mialohan'ny hamaliko an'izay. Rehefa tena sitrak'Andriamanitra ianao dia mitratrehitra amin'izay ataonao rehetra Andriamanitra. Ha? Rehefa tena sitrak'Andriamanitra ihany koa ianao dia hitondra anao amin'ny fiainana tsy takatry ny saina maha-olombelona Andriamanitra. Ha? Hitondra anao alavitra izy amin'izao farany tao izao. Tena hitondra anao amin'ny fiainana tena tsy takatry ny saina Andriamanitra. Rehefa tena sitrak'Andriamanitra ianao. Zay nge ny ilaina le tena ataovy izay hahatonga anao olona mba sitrak'Andriamanitra e. Amen ve? Aleloia! Dia zavatra anankiefatra ary no entiko amintsika. Mino fa ho vitantsika izy efatra reto a. Ao anatin'io a fotoana izay ananantsika eo. Hoy izy teo hoe ataovy izay hahatonga anao a olona kasitrahan'Andriamanitra. Mety manontany teny ianao ahoana izany pasteny na tonga namba olona kasitrahana tsinona. Satria izaho mampirisika eto. Ataovy izay tonga anao kasitrahana dia manao amenina ianao fa mety ny lalana mantsy hitanao. Dia mandary mba hahatonga anao ahita ny lalana mankany amin'ilay olona kasitrahan'Andriamanitra dia omeko anao reo tefatra reto dia mino fa ho azonao ny zavatra. Ao ve? Voalohany ary ahoana ny tonga anao hoe ataovy izay kasitrahan'Andriamanitra anao iaho? Voalohany amin'ny fitondrantena dia aoka ny ana fitondrantena tena mety a eo anatrehan'Andriamanitra isika. Averiko tsara. Amin'ny fitondrantenanao dia aoka anina fitondrantena tena mety ianao eo anatrehan'Andriamanitra mba hahatonga antsika olona tena kasitrahana. Amin'ny olombelona antsika mantsy indraindray dia maro amintsika mihevitra hoe aa sanga olombelona dia mety tsy tanteraka e. Olombelona dia mety anao zavatra mety tsy mendrika e. Olombelona dia mety mbanao diso any fa mbola tsy Andriamanitra nanjely. Fa za kosa miteny aminao mampirisika anao ako. Amin'ny fitondrantena anao a dia aoka anana fitondrantena tena mety ho an'Andriamanitra isika amin'ny maha olombelona antsika eo anatrehan'Andriamanitra. Amenna. Aoka anana fitondrantena masina sady mendrika izany ny tiako atongavana. Petera voalohany toko voalohany a eo amin'ny 15:5. Azafady tompoka. Petera voalohany toko voalohany 15:50. Amin'ny anaran'i Jesosy a no amakiko ny tenin'Andriamanitra. Fa araka ny famasina an'ilay niantso anareo izy dia aoko masina koa ianareo amin'inona ilay izy? Amin'ny fitondrantena rehetra. Araka ny famasina an'ilay niantso anareo dia aoka mba masina koa ianareo amin'ny fitondrantena rehetra. Iza ndresy lahatra fa masina an'Andriamanitra ivavahana. Aleloia. Raha masina an'Andriamanitra ivavahanao dia mampirisika eto amin'ny baiboly. Ao kokoa mbo masina isika. Tsy amin'ny ababahany amin'ny fiainantsika ihany ry kristianina hafa anao. Aza mamita teny ianao. Averiko ilay tempoko indray andro hoe aza mialokaloka ambadika ny fivavahana fotsiny ka mamitaka an'Andriamanitra na mamitaka ny tenanao ianao fa manomboka androany amin'ny fitondrantenanao rehetra dia aoka masina amin'izay tsika. Amena. Ialaora zavatra tsy araka sitrapon'Andriamanitra. Mpanompon'Andriamanitra ianao. Olona fidiny Jesosy tamin'ny rahany ianao. Mampirisika antsika ny tenin'Andriamanitra. Aoka masina fitondrantena rehetra isika mba tonga olona hitantsika sitraka eo anatrehan'Andriamanitra. Aleloia. Raha tiantsika nahita sitraka eo anatrehan'Andriamanitra riavana. Raha tiantsika mba hazo fankasitrahana eo anatrehan'Andriamanitra riavana dia mampirisika antsika ny baiboly. Aoka masina fitondrantena rehetra. Tsy ny apapahany amin'ny fitondrantenanao ihany ka anao tahakan'ilay olona anankiray izay indray andro rehefa nyraisiko izy. Nisy toro lalana ameko anazy dia tia antorohevitra teneniko aminao a ianao izany hoa voafatra ny fahotany ianao dia mila mianatra ianao miala amin'io ka zao ny apresiako anao a ataovy tena tsy tianao mihitsy ilay izy dia namandalo eny an-dalana ianao ka ta hifoka ianao dia zao ny tena hoe tsy mifoka tsony aho dia eny pastera
Vitanao zandra mangeta etana ko hapin'ny fanamasina. Tsambelanao iadireny fanamasina fanampianao afaka amin'izany hoa. De inona tokoa izy ianareo? Andeha amin'izay dia zao nyteneniny, vonina pastera teny tona. Da hoaro e! Lasa izy dia nitsofoko rano. Amin'ny anaran'i Jesosy, tsy nitisy gara tsony teny anaty. Ho masina fitonantena rehetra izy dia ho tahian'Andriamanitra amin'ny fiainan' izany. Za pastera efa maika ho tahiana. Za pastera te ho masina atrehan'ny tompo a. Za pastera te ohatra zao a. Dia mba maika koa ianao. Meko anazy ny fitaovana rehetra hoe ndana. Manana etaeta ianao. Manana fanapaha-kevitra hiala ianao. Dia hanampy anao fanamasina fanapaha-kevitra ao. Fa tsy avelan'ny ady rery ianao. Mandeha anao a. Fa ho afaka ianao. Ina hoy izy ianareo. Tonga amin'izay izy tamin'ny fotoana na andro vitsivitsy taty aoriana. Nanontaniko amin'izay izy. Nanao ahoana rahalahy a. Afaka ve tsika ho a. Afaka ve ianao azafady. Afaka ve ho a e. Ina ny ataony amin'izay. Fa manomboka miafaka afaka. Fa hoana hoa. Raha dimy taloha dia efa manomboka patelotelo sisa pastera. Na fa tena ohatra ny tena nanonanina be tsika efa manohatsika. Sady izay no nataony tamiko. Fa manomboka manohatsika. Ho rahalahy hoa. Tsy afakafaka ny ilain'Andriamanitra fa ny tena afaka hoa. Satria aoko masina amin'ny. Sy ny teny fa mila masimasina ena. Fa mila masina fitondrantena rehetra. Mba tonga olona ho sitraka Andriamanitra. Sady izany ve? Tena apresieko izy. Tena mila miala ho ale izy ka. Dia tonga ve dia mety ve pastera tonga dia miala? Ny zavatra ny teneniny fa tsy teneniko ilay izy. Tonga dia miala be amin'izao ve dia mety? Sao dia izy. Misy miteny indray izao ny anatin'ny sainy sasany ihany. Ilay angatsaina ihany no mahita tenenina. Ah? Tonga ve mety ve pastera? Mialara anga ho a. Andriamanitra ke efa makita anao e. Dia mbola ireo andro roviana indray ho a. Ao ary. Tonga indray manaraka. Herinandro tao aoriana, anontaniko indray. Nanao ahoana rahalahy hoa? Fa mia mahafinaritra izy ity pastera. Atindray izy no misesta. Fa mia mahafinaritra. Nahazoko indray no tiany atongavana hoa. Raha telo tamin'iny dia efa manomboka roa e. Nangiany roa akinody. Hoy zany ndao roana indray ny devoly. Tena zao indray. Manana hitahita rahalahy. Esora zay fa roa ve ho a dia tsy afaka ao. Dimy ary afaka pastera fa roa ndray mety tsy afaka. Mbô me fotoana kely fotsiny izy e. Eny arao ako. Dao ary. Raikitra indray. Verina indray andro vizy tao aorianany iny firy. Aza mahay manisa ho a. Mahay manisa midiny. Tonga fa ny efa raha sisy e. Inona ihany ary izy ity? Meko ny farany. Ho rahalahy ao. Andriamanitra ke tsy teny tonga dia atovy tsikelikelikely. Aoko masina amin'ny fitondrantena rehetra. Mba tonga tsika olona sitrak'Andriamanitra. Amenina fe? Eny ara pastera. Saraka an'Andriamanitra afaka le olona. Masina tamin'ny fitondrantena izy. Amataona maro izy. Mandraky tiany androany. Afaka izao olona izao. Satria raha tianao mba olona sitrak'Andriamanitra ianao. Raha tianao mba ankasitrahan'Andriamanitra ianao. Satria izany teny tany aloha hoe ny zavatra nanantsika, ny fahombiazantsika, tsy nomerin'ny tenantsika ny ena tonga antsika mahomby. Tsy nomerin'ny tenantsika ke mahatonga antsika afaka tafavoaka. Tsy noho ny fahalalanana ny fahaizana maha-olombelona sy ny vola fa ny tena marina mahatonga antsika mahomby ary tafavoaka amin'izay atao dia nohontsika sitrak'Andriamanitra. Misy fankasitrahan'Andriamanitra atao amin'ny fiainantsika ry havana. Amenina. Alleluia. Ka mampirisika anao azany. Ity voalohany ity raha tiana ho sitrak'Andriamanitra ianao aoko masina amin'ny fitondrantena rehetra. Ndao hitehaka ny voalohany aloha ary. Anakitelo sisa. Toko firy minitra vitako folo minitra reo dia. Dia manao delivrance tsika rehefa avy eo. Faharoa. Ahoana ihany koa nahatonga anao a? Mba ho feno fankasitrahan'Andriamanitra na hoe mba ho tonga anao olona sitrak'Andriamanitra. Amin'ny asa fanompoana rehetra ihany koa dia ataovy a izay ankasitrahan'Andriamanitra anao amin'izany. Amin'ny fanompoana rehetra dia ataovy ihany koa izay ankasitrahan'Andriamanitra anao amin'ny alalan'izany. Hozy ny tenin'Andriamanitra mantsy izay matoky tokoa a. Dia ho be fitahiana. Aka olona matoky anao amin'ny fanomponan'Andriamanitra rehetra. Alleluia. Amen. Eo amin'ny famonjena fiarahamiangona. Eo amin'ny fanaovana vavaka.
Fantriny an'soratra masina, ny asa fitriny filazantsara, fa mitana raha iraka lehibe, asa tao ampanjafatra izany, rehefa tena taonao amin'ny fonao izany, ataonao lohalaharina izany, akasitraka anao Andriamanitra. Misy olona riavana, mietanetana ao am-pony, maniry ao anatiny hoe Andriamanitra, ataovy lehilahy tena sitraka ao ity lehilahy ity sady amboamboariny tsara ny paoziny. Samy io ny fizaka. Ataovy Andriamanitra izay tonga nambo sitraka ao aho. Ataovy vehivavy tena sitraka ao Andriamanitra maty mizay loha perina tety. Raha perina tety nefa ny tsy manao fanompoana an'Andriamanitra akory. Zafady sao dia misy zafady e. Sao dia hoe nenary pastera koa ohatra ny anaranay indray ny ataony eny ambony estrady eny pilipitra eny. Fa sao dia anarana mba mifanojo iny a. Fa za tezitra aminahy koa e. Nary ty tezitrehetra ity. Dia izy amin'io tsy mety manao fanompoana ho lohalaharana. Tsy tena manao ny fanompoana maritra. Fa za kosa miteny aminao raha vao misy olona mahatoky ao anatrehan'Andriamanitra manao fanompoana Andriamanitra ho amin'ny fatokiana. Dia miteny aminao ako aho fa izany olo izany dia ho sitrak'Andriamanitra na hoe ho akasitrahan'Andriamanitra. Alleluia! Amen! Ndao vakitsika indrany ilay Matio 25 e. Matio 5:20 andiny raika amby roapolo. Hozy ny baiboly hoe ianao rehefa matoky ianao dia lasa be fitahiana. Mitady olona maninona izany Andriamanitra? Matoky ao amin'ny fanompoana rehetra. Amen! Matio 5:20 andiny ndraiky amby roapolo. Amin'ny anaran'i Jesosy. Hoy ny tompony taminy, tsara izany ry mpanompo tsara sady matoky. Natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka amin'ny be. Midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Ary nony nanatina ilay nandray ny talenta roa dia hoy izy taminy, dia hoy izy tompoko, talenta roa no natolotra ho ahy indro. Nazo ambony talenta roa koa aho. Ary ny tompony taminy, tsara izany mpanompo tsara sady matoky. Natoky tamin'ny kely ianao dia ho tendreko mpanapaka amin'ny be. Midira amin'ny fifalian'ny tomponao. Hitatsika teto izao, nisy olona anankitelo samihafa nametrahan'ny tompony ny talenta satria andeha lavitra ilay mpanompo, ilay tompo azafady. Rehefa andeha lavitra ilay tompo a, dia izao voalaza tenin'Andriamanitra, niverina izy dia nanontany an'ireo tompony ireo hoe aiza ilay talenta napetrako taminareo? Nampiasainareo ve? Nataonareo tsara ve? Ahoana ny nampiasainareo an'ilay izy? Satria maninona? Miankina amin'ny fomba fatokiana tamin'ilay fanompoana, tamin'ilay talenta napetrako. Nio ahatonga an'ilay tompo a akasitraka an'zareo. Ao ve? Dia rehefa tonga ilay be an'zareo dia samy nanontany, natsona ilay an'ilay mena be dia be. Aiza ny talenta dimy menanao? Ty tompoko ilay izy, dimy menao aho a, dia lasa anakifolo ilay izy, nahazo tombony anakidimy aho. Tonga dia naninona ilay be any? Nankasitraka anazy ny lehibe any. Izany rangaka mpivavaka ao an-drondra kely ozy. Niazakazaka amin'izay izy. Ty tompoko ilay izy, omeko anao amin'izay. Dia izao ny teny lehibe taminy. Ry mpanompo tsara sady natoky. Mpanompo tsara sady natoky ianao. Napetrako taminao, nakiniko taminao ny talentako, nanompo tsara ianao, nampiasainao tsara ilay izy. Tena mankasitraka anao aho. Mety be tampoko nataonao. Noho izany natoky tamin'ny kely ianao. Amin'izao fotoana izao tsy ilay kelikely intsony nomeko anao fa ataoko manapaka ngeza be anao manompoka eto. Aleluia! Amen ve? Rehefa mankasitraka anao Andriamanitra dia misy zavatra lehibe indray ataonao anjakanao. Aleluia! Hitatsika fa ny fahaizana nompo tsara no naninona na tonga anazy ireo nahazo sitraka. Tonga indray koa ilay nahamena talenta anankiroa. Ohatrany teo ihany e, nampiasaiko ilay izy tompoko, anankiroa nomena ho anahy, lasa nankefatra izao ilay izy, nahazo tompony anankiroa indray aho te, mbola nahazo ohatran'ilay teo ahy koa. Mpanompo tsara ianao sady natoky ianao aho, nampiasainao tsara ny talenta. Noho izany abarako aho fa ianao koa kely natoky anao teo fa manompoka eto ianao. Lehibe indray nomeko anao izy lehibe any. Aleluia! Riava malalo amin'ny tompo. Misy mpanompo malaina dia mampalahelo ny tompony. Tsy mankasitraka izany mpanompo malaina izany Andriamanitra. Le mpanompo mena ny talenta ray dia izao voalazan'ny baiboly. Lasa izy natory
na feno ny talenta sady nalevony rehefa tonga ny tompony lazainy fampila voatsiary. Dia inona ny tenena ny baiboly an'ilay mpanompo tamin'io fanoharana io? Mpanompo ratsy fanahy sady kamo. Ry ava-malala eo amin'ny tompo, nankasitraka an'ilay mpanompo ratsy fanahy ve ny lehibeany? Tsy nankasitraka anazy izy fa nalahelo indrindra satria na tsy nanompo tsara io lehilahy io. Androany amin'ny taonanao ako, amin'ny alalan'izay fanoharana izay izay nataon'i Jesosy moany amin'ny fahaizana manompo, anisan'ny tena miantso fankasitrahan'Andriamanitra ny fahaizantsika manompo azy. Amenina ve? Amin'izao faraparan'ny taona raika amby roapolo sy arivo izao, andao ho ataontsika hitan'Andriamanitra mihitsy fa mpanompo matoky isika, mahay manompo tsara an'Andriamanitra isika, dia akasitraka antsika Andriamanitra ry havana. Amena. Aleloia. Fatelo. Andao aingana hiazakazaka, fatramin'ny mandeha be izy ity. Fatelo, amin'ny alalan'ny fisaorana ihany koa dia mahatonga antsika akasitrahan'Andriamanitra izy io. Raha tsoriko izany amin'ity fatelo ity dia hoe rehefa tena mahay misaotra an'Andriamanitra ianao dia ahita sitraka avy amin'Andriamanitra ry havana. Ny olona mahay misaotra dia tena akasitrahan'Andriamanitra mihitsy a izany olona izany. Maro amin'ny kristianina mantsy a mahay mangataka, maro ny mangataka fa vitsy ry havana ny mahay misaotra. Averiko tsara, maro amin'ny kristianina hoy aho no mahay mangataka, maro ny olona no mitalao sy mangataka ny atrehan'Andriamanitra fa vitsy kosa nefa mba mahay misaotra ry havana. Tena hita izany, kanefa ne tena tian'Andriamanitra mihitsy isika mahay misaotra e, ary mitady olon'Andriamanitra mba tena mahay misaotra sy mankasitraka azy, satria izao voalazan'ny baiboly, izay manome voninahitra ao izay Andriamanitra dia hoany omeky voninahitra, izay mahay mankasitraka an'Andriamanitra dia ho akasitrahan'Andriamanitra ihany koa. Izay izany ny tian'Andriamanitra teneniny. Rehefa mahay misaotra an'Andriamanitra isika dia manomboka akasitraka antsika Andriamanitra. Mampalahelo iaho a, be dia be antsika mangataka, mangataka, mahay mangataka fa vitsy, tena vitsy ny olona mahay misaotra eo anatrehan'Andriamanitra. Mitady olon'Andriamanitra, miandry olon'Andriamanitra nefa mba olona tena mahay misaotra sy mankasitraka anazy. Anao ge vakitsika ty tantara amin'ny Lioka 7:10 ity, diso efa hain'ny olona maro angambany ny tantara an'ilay boka fololahy. Lioka 7:10 manomboka 15. Lioka 7:10 dia eo amin'ny 15:10 ka hatramin'ny 15:10 amin'ny anaran'i Jesosy, toa dia vakiko eto tsy maninona. Ary niara-niakatra ao an-Jerusalema Jesosy a dia nandeha namaky an'i Samaria sy Galilia. Ary niditra tao amin'ny vohitra anankiray izy dia nisy boka fololahy nifanena taminy izay nijanona teny lavitra eny. Ary izy ireo a niantso mafina na hoe ry Jesosy Tompo, mamindra fo aminay. Firy lahy teny nangataka? Firy! Mahay manisa tsara. Inona nataon'izy fololahy? Niaraka nangataka fanasitranana. Ao ve tompoko? Niara-nanina izy fololahy? Niaraka nangataka fanasitranana izy fololahy. Dia izao ve any toizako ny famakinany teny. Ary raha hitany ireo dia hoy Jesosy taminy, mandehana misehoa mpisorona ary efa lasa izy ireo dia nadio teny am-pandehanana. Andao litehaka amin'ny 15:10. Ary ny anankiray tamin'ireo raha nahita fa sitrana izy dia niverina ka nankalazan'Andriamanitra tamin'ny fehimahery. Sady niankohaka tamin'ny tongotr'i Jesosy ka nisaotra azy. Ary Samaritanina iny lehilahy iny. 15:10. Dia namaly Jesosy ka nanao hoe, tsy efa voatia avokoa va izy fololahy? Fa aiza sivy? Moa tsy nisy hitany verina anome voninahitra an'Andriamanitra afa-tsy ty olona afa fireneny ty ihany va? Ary hoy izy taminy, mitsangana mandehana ny finoanao nefa nahavonjy anao. Hitantsika izany eto ry havana, hoy aho hoe mitady olona mahay mankasitraka sy manome voninahitra azy Andriamanitra mba hahafan'Andriamanitra mankasitraka izany olona izany. Nisy boka fololahy nifanena tamin'i Jesosy izy ireo. Rehefa nifanena tamin'i Jesosy izy fololahy
dia nangataka tam Jesus, bau stan na tamnya bukan. Nangataka fam drapun Jesus, batu gadis Israel sita namnya retin. Andi wau nat funten tenem kwa, amnya naran Jesus, nain nain na famaturan, nain nain na retin am tena nau, amnya naran Jesus sufkuran, sita na nau aduan, fa fatur na reta aduan, wafa kenau aduan, foti tusa na reta, afa kanila na reta. Taina de mate na wande dara Jesus. Noite ya kamafsa turakura kwa mtumbo. Te refanfanena tam Jesus mwis fulla kana ngataka tamba ustan. Te so fulla santena de mata we. Tuga tentenya Jesus is. Eh, madeana yana refulla sena ngataka fanastana. Ndana tuga temsewa na psurn. Sana tuga tenetra tany amtera na lepe. Sain tikel le isy. Wet konem terana le be na reus ndanam sain ampsorn. Ra ohatra kam fijery amaolombel. Otrine fona koriavana. Fatoka ny azahona nazy le zavatra teneniko. Otrine mandatsa karangazan Jesus zany. Sain feveran'ny olona sasany. Olona boka fety ataonao makany ampsorn. Olona boka fety ataonao mandeha tsimba vavahana ho akora amin'ny narako. Matiro boka la isany. Tsisy azany ny atao e. Fa tonga dia didy ny teneniny, baiko ny teneniny, iraka nataony, madeana ianareo, misy ohany ampisorona ianareo. Lasa daholy izy folonahy. Ha? Dia zao ny zavatra nitranga. Ozy ny tenin'Andriamanitra, nadio teny ampandehanana izy. Naninona hony izy? Nadio teny ampandehanana izy? Folonahy tsaka kely. Ny anakiroa izy folonahy ny ray nadio. Ha? Nadio daholy izy folonahy. Fa soa voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Rehefa nadio izy folonahy dia nisy ny lanakiray Samaritana hafa firenena. Niazakazaka be mihitsiny. Efa ela tsy niazaka zahana koa ka. Ha? Niazakazaka izy. Niazakazaka ohatrany andondra kely mba ho tonga hisaotra an'Andriamanitra. Ha? Tsy nanao faly mahazo na hoe faly fitahiana fotsiny. Fana naina kasitraka an'Andriamanitra. Ny verina izy, tena nomboka ny akohaka teo na tompotompo izy. Mankasitraka Jesosy a, tena misaotra anao a Jesosy a. Fa enao no natonga anahy, tena nadio ohatr'izao. Ratsy anao ako, dia mbola boka teny ary boka mandrapafatiko angamba. Fa tena misaotra Jesosy a, nametraka fanontaniana ny tompo. Naniny Jesosy tonga dia niteny hoe, eny e, ianao raha moa fa tonga fa tsy maninona e. Taona moa nijerenao ny boka hiavaka amin'ny olona eto fa dia, zay e, tsy maninona fa nareo koa ty dia efa, tana izay moa ty ary. Fa raha vao tonga ny verina ilay anankiray nanao fisaorana. Tonga dia nanontaniany Jesosy. Aizany sasany tsy mba nisaotra. Dikan'izay mitady olona mpisaotra Andriamanitra. Tena akaikinao mitady olona mahay misaotra Andriamanitra hoe. Sa tsy marina izany. Malina an'Andriamanitra ary tadiavin'Andriamanitra ny kristianina mahay misaotra azy. Malina an'Andriamanitra izany ary tadiavin'Andriamanitra izany riavina hoe kristianina tena mahay misaotra azy izany. Malina an'Andriamanitra. Mitady olona tahaka izany mihitsy ny Andriamanitra. Nanontaniana fa aiza ny sasany tsy mba naisaotra. Dia izay ilay niteneniko teny aloha hoe mampalahelo amin'ity fiainany ity ho aho. Maro ny mpangataka fa vitsy mba mahay misaotra. Ha? Maro ny olona mangataka fa vitsy ihany mba mahay misaotra. Le be dia be a, variana mifaly amin'ilay fitahiana sy ny fanambinana fotsiny ataony. Alleluia. Raha tsy tao amin'ny tompontsika eto hatrizao e. Sao tsika mba ty apefo mba manao weekende. Alady arivo izy aiza. Loha zany ny any amin'ny tonotono brosety aty ambata amin'ny ravavy zay zay io a. Mba weekend pastera. Jereva ngela teo aloha e. Mila manompo sara sady matoky. Dia mankasitraka anao ny lehibe. Ha? Satria ny Israely natonga anazy mpandresy ary niavaka tamin'ny firenena maro ary natonga anazy tafavoaka. Dia tsy nierin'ny tena na nysandrina ozy fa satria sitrak'Andriamanitra izy. Ha? Dia izay mahatonga anay teny aminao fanalahidy mifankasitrahana ahoana nahatonga anao olona kasitrahana riavana dia hoy aminao androany manana toe-po manana toe-panahy mahay misaotra an'Andriamanitra fa mitady olona tahaka izany Andriamanitra. Alleluia! Alleluia! Teto Jesosy dia nitady olona mbaninona hisaotra nahita olona mpangataka be dia be. Fa tady olona mba hisaotra izy. Vitsy ny olona mba tonga mba hisaotra riavana. Zao no teneniko anao. Fotoana izao. Mazava ny tenin'Andriamanitra ny angatsika.
fa rehefa sitraka andriamanitra ianao a rehefa sitraka andriamanitra ianao dia tsy mahay anao anao na ny ezaka be ataonao na ny fahalalanao matafavoaka anao fa ny tanan'andriamanitra sy ny sandrin'andriamanitra izay mankasitraka anao. Aleloya! Lehibe noho ny tananao ngeny tanan'andriamanitra e, lehibe noho ny sandrinao ngeny sandrin'andriamanitra e. Raha io miaraka aminao tafavoaka amin'izay atao ianao, tafavoaka amin'izay atao ianao. Andao hitehaka mafy an'andriamanitra isika riavana. Manentana anao ariavana amin'ity fahatelo ity. Mahaiza misaotra an'andriamanitra ianao, mahaiza mame voninahitra an'andriamanitra ianao. Madehana mila miditra ho amin'andriamanitra araka ny salamo fahatelo amin'nyzato hoe misaora an'andriamanitra dia aza misy adinono ny fitahiana rehetra nataony teo aminao. Dana mety isaorana an'andriamanitra zany. Amena. Maro zavatra nataon'andriamanitra tamintsika tamin'ity taona ity. Maro be zavatra nomen'andriamanitra antsika tamin'ity taona ity. Maro zavatra tsy takatry ny saina nataon'andriamanitra tamintsika riavana. Manentana anao ako andaontsika isaotra an'andriamanitra fotoana izany. Andao isaotra an'andriamanitra tahaka ilay samaritana. Rehefa tonga tao amin'i Jesosy io lehilahy io nisaotra an'andriamanitra, nankasitraka an'i Jesosy, faly be tamin'i Jesosy na hoe nankasitraka anazy Jesosy. Sao izy e, ndany ianao, ianao rery ty mba miverina, faly Jesosy a, nankasitraka be an'ity lehilahy ity a, dia nitahiny manokana mihoatra ny an'ilay sivilahy izy. Ndany ianao izy, mifinoanao ny nahavonjy anao. Tena nahazo fahasoavana maro izay tsy azo ilay sivilahy izy satria nahisaotra. Hoy aminao, raha tianao mbola azo maromaro noho ny teo aloha, raha tianao ihany koa aomby mihoatra lavitra teo aloha, raha tianao azo tsara lavitra aloha izay teo aloha, ndana aingana miverina, mahaiza misaotra an'andriamanitra. Mazava very fiangonana. Nankasitraka an'ilay lehilahy andriamanitra satria nahisaotra an'andriamanitra izy. Mitady olona andriamanitra ho ahy isaotra sy hanome voninahitra anazy. Izasanao ny andasany amin'izany. Raha tsapanao fa nanao zavatra tao aminao andriamanitra ary fantatro, mino aho fa ny zavatra nataony ary mbola misy be dia be ho ataony aho. Amena ve? Androany dia androany, amin'ny herinandro miditra io, tena aminao a fa maro be mihitsiny ny zavatra ho ataon'andriamanitra. Misy amintsika ireo a, i zavatra lehibe efa ela ny andrasanao fa amin'ny herinandro miditra io ho ataon'andriamanitra zany. Anendara Jesosy ho tanteraka zay manao amenina mafy. Fa tokony ataontsika raha tiantsika azo sitraka avy amin'andriamanitra dia aontsika hisaotra azy. Amen. Andaontsika hisaotra an'andriamanitra mba hatonga an'andriamanitra hakasitraka satria izy ny baiboly hoe ny natonga zanak'Israely tafavoaka, natonga andreo firenena maro nilefa teo alohany, natonga an'izy ireo ihany koa afaka tafita sy naomby tamin'izay natao, dia tsy niery ny sandriny tsy ny fahaizana mpahalalany fa satria sitraka andriamanitra izy. Naninona ondry zareo? Sitrak'Andriamanitra izy. Androndra kely ihany koa dia mino fa manomboka androany. Fiangonana tena sitrak'Andriamanitra, fiangonana tena kasitrahan'Andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy ho sitrak'Andriamanitra ny antsika amin'ity taona ity. Andao hitehaka mafy an'Andriamanitra. Farany fahaefatra dia hivavaka isika. Ahoana ihany koa natonga antsika mba olona tena hita sitraka amin'ny Tompo? Voalohany amin'ny alalan'ny fitondrantena rehetra, faharoa amin'ny asa fanompoana rehetra izay atao dia mankasitraka Andriamanitra satria mitady mpanompo matoky izy mba homena fankasitrahana. Ao ve? Fahatelo, amin'ny fahaizana misaotra ihany koa mitady olona mahay misaotra izy mba homena fankasitrahana. Fahaefatra, andaokontsika akoatra ilay fahaizana misaotra, manompo tsara, mitondra tena tsara, andao anatitra fanatosorana eo anatrehan'Andriamanitra ho fankasitrahantsika anazy. Aleloya! Tena mitady olona Andriamanitra izay nitahiny, nambiny, nasiny soa mba olona tena anana fatakarana hoe tokony hisaotra an'Andriamanitra ako. Salamo enina ambin'ny folo amin'nyzato, eo amin'ny andininy faharoa ambin'ny folo a sy ny fito ambin'ny folo a amaraparanako ny tenin'Andriamanitra. Salamo enina ambin'ny folo amin'nyzato, eo amin'ny andininy a fa salamo enina ambin'ny folo amin'nyzato a andininy roa ambin'ny folo. Eo amin'ny andininy a fa roa ambin'ny folo a sy ny andininy fito ambin'ny folo. Izao mivaky le teny amin'ny anaran'i Jesosy efa io amin'ny écran io. Inona navaliko an'i Jehovah ozy no ny soa rehetra nataony tamiko. Andininy fito ambin'ny folo, tonga dia andininy fito ambin'ny folo avy hatrany.
ya nono anateraku fanat sorana arni naranau Jehova nu ansuk. Iti panupnande mata iti i Davida nu anaran tenat siapa Yesue tenat tayinande mata nambinande mata tena numpkan nantan tena izi ya ina bawa valko nande mata nunda supe tepena to nande mata tam. Davida tena tsapa tena nasina ndre manta suako tena nofana ndre manta suako pete pesuna tona ndre manta tampo ambatsangan tanana sena tsapa betsaka izay suna tona ndre manta tampo izay haleluya haleluya sotra ndre manta menanao fonatra hitanao Davida refa natsapa fa nasina ndre manta so tena nomboka izy nanontany tena ina navaliko anio ndre manta io. Nure supe te pesa na tona ndre manta tam te izy alina male antin fito ambe folo ndre manto ndre anatafana tsora na netra nausa tsinisun tak tamnya tsinisun ten tamnya tsinisun lasa tamnya warta vida batero antis nefte sapra fana tsora na fana sapi zwe re savata pete pe anana kureo ta vida wusin paipul te nana karen amantsat tona nfula mena ha. Te cerevinareo ane nitainy tope nampinandriamanitra za lelahy zany ohatra fotsiny tenitika nenako aminao hoe tena nasian'andriamanitra soa Davida ohatra anao zahako any amin'ny tantara faharoa toko fa sivy amby roapolo manomboka andiny voalohany ka hatramin'ny efatra ambe folo tantara faharoa tantara voalohany a toko fa sivy amby roapolo manomboka andiny voalohany ka hatramin'ny efatra ambe folo rehefa niatrano ange vakinareo io fa tonga de faritako le izy rehefa nao le trano tempon'i Jerusalema Solomona zanaky Davida de nanetana ny olona rehetra Davida mba hanao fanomezana ha Davida mihitsy nanetana ny olona hanao fanomezana tamin'izany fotoana izany de zao voalazany tenin'andriamanitra hoe volamena be dia be amin'ny taonina nonomeny Davida manokana anaboarana ny tranon'andriamanitra firy taonina ozy ianareo volamena ameny Davida 115 taonina na dimy ambe folo amy zato taonina volamena ameny Davida rery anamboarana ny tempolin'andriamanitra fa inona ny antony nalainy tao amy fitoeranyreo de natolony an'andriamanitra satria raha lehilahy natsapa hoe tsy nisy avambotro zavatra zao fa noho andriamanitra natonga anao ohatra zao a riavanao nasina soa anao no taina no tamin'ity taona ity no taina no tamin'ny taona lasa ary mbola ho taina mihoatra anao amin'ny faraparany taona mbola ho taina anao amin'ny taona ho avy rehetra mbola ho taina anao anaty taona maro mitsingerina rehefa malala ho amin'ny tompa andao anao tahaka ny Davida hoe matosa manana matosa nambinina mandomi zavatso ny fiainako a tsy misy avy amiko reo fa avy aminao andreo andriamanitra nomenao mba ho tantanako rehefa tonga saina amin'izany ianao a dia ho say ianao hitoana fanampisaorana ny antreny tompo zao ny fanteneniko aminao rehefa sainao mitondra fanampisaorana dia akasitraka anao koa andriamanitra hofaranako ary zany ny afatra hoy amintsika rehetra hoe ilaina tena ilaina natao hoe fahakasitrahana avy amin'andriamanitra rehefatra ireo aloha mivakiny nenarantsika aminao fa maro fa rehefatra ireo nitako manan-danja mifandraika amin'izao vanim-potoana misy antsika izao aloha tena miantso antsika ako andao triavanao ataontsika izay tonga antsika olona akasitrahan'andriamanitra ka tompony hitahanao ho tahinane anao hotahina ane anao aomby ane anao tafavoaka ane anao tahaka nytondran'andriamanitra ny israely ane nitondran'andriamanitra fiangonana rehetra amin'ny anaran'i jesosy a ho tanteraka amintsika izay sitraka andriamanitra zany na hivavaka isotra ny tompo a dia ho ravantsika reo sakatsakana rehetra teo amin'ny fiainantsika ny roany na any an-trano anao na ato an-tranon'andriamanitra ianao maso manana finoana fandroany a tsy maintsy ho resy ny devoly a sy ny sakana rehetra nataony ndao tsika hivavaka isotra ny tompo raha eo misaotra anao amin'ny anaran'i jesosy misaotra anao andriamanitra raitsotoa le mahefa ny zavatra rehetra averina any aminao daholo ny voninahitra sy ny tera sy ny ajy ataovy olona tena sitraka ho tahaka ny israely zay andriamanitra satria rehefa tena sitraka ao izy ireo dia nataonao naomby ny roanao tao amin'ny lohany daholo ny firenena maro samihafa ny firenena rehetrarehetra ny roanao fa izy ireo kosa nampitoerinao ny firenena rehetrarehetra nampahorianao
fa izy ireo kosa dia nasinao soa. Ny antony ndray ny Andriamanitra dia tsy hoe nisandrin'izy ireo na ny fahaizana ny fahalalana, fa tena ny herinao, ny tananao, ny fahazavan'ny tavanao no niaraka tamin'izy ireo, satria efa sitraka ao izy Andriamanitra. Androany ko Andriamanitra, ataovy kristianina tena sitraka Andriamanitra izao fiangonana izao, ataovy iaro ny fifonana, ataovy ny fifonana fa hivavaka isika, ataovy ny fifonana fa hivavaka isika. Mamindra fo amin'izao fiangonana izao Andriamanitra, mamindra fo aminay rehetra tonga eto ianao, na iza na iza nataonao manatrika fotoam-bavaka dia mifona ho an'izany olona izany ako, mamelany fahotany rehetra sy mifahadisoana ianao. Tainao manokana na izy Andriamanitra ka ho sitraka aho, ho tonga olona kasitrahana izay ka omby amin'izay ataonay rehetra. Andriamanitra ô, mamindra fo aminay ianao. Asandratony tananao dia mitenena amin'Andriamanitra, amindreo fo zay Andriamanitra, amindreo fo zay Andriamanitra. Dia raiso mifanamasina ary, raiso mifanamasina, raiso mifanamasina ho antsika rehetra, raiso mifanamasina, raiso mifanamasina. Tena mahita olona be dia be fa mandray fansorana mahery vaika ako, satria sitrak'Andriamanitra ianao dia omena mifanahana. Sitrak'Andriamanitra isika dia raiso mifanamasina, na any an-trano ary ianao, ny ato anaty fitoeram-pivavahana ianao, raisy ny herin'Andriamanitra, raisany, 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 raiso ny fahasorany ny fanahymasina. Amen. Angina amin'izay tsika ary, angina isika, apetrao amin'ny fonon'ny tananao ary, na inona inona sakatsakana nataony dia volo teo aminao hatramin'ity taona ity na tamin'ny taona lasa, ka mieritreritra mbola hanakana na mbola hampandamoka zavatra ataonao izy, za miteny aminao fa eto ny herin'Andriamanitra. Ho rava io sakana io, sakanao amin'ny asa, sakana amin'ny tontolo ara-bola, sakanao amin'ny tontolo ara-pitiavana, sakana eo amin'ny fianarana, sakana amin'ny tontolo ara-panahy. Raiso fanafahana amin'izao fotoana zahay manomboka misy efa afaka any, raiso ny herin'Andriamanitra ary hiafatra ireo sakan'ireo, ary na famosaviana na tsatoka, tsatoka ara-bola, tsatoka ara-pitiavana, zay vokatra ny famosaviana, ody ratsy nataony ny fahavalo, potehanao de anara Jesosy, lasa, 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 foanako e, potehana ny anara Jesosy, potehana ny anara Jesosy any. Onomboka miala ny fanampanakana zao, anomboka iongotra le fanafamosaviana zao zahay, tsy ho tamany ireo androany zahay, resy ireo, amarana ny taona amina fitahiana lehibe, amarana ny taona amina lalana misokatra lehibe. Raiso ny fanafahana ary fiangonana, avela ho andeha satana. Misy be dia be to afaka le fanampanakana mitolo fahamosaviana, fanamanakana nataon'ny olona, fanavoahiraka, fanavoahiraka miala amin'ny tokoana ambaravarana, miala amin'ny trano petrahana, miala amin'ny toeram-piasana, miala ao anatiny ao, ametara Jesosy, miala, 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 mifoa, mingoto, foaka amin'ny anaran'i Jesosy. Miala ireo sakana zahay, mandeha, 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 mifoa, miala, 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 foaka, iongotra amin'izay aingana. Aza vela miala ny fonon'ny tananao, isy herin'Andriamanitra mahery vaika amin'izao fotoana izao anampy anao. Ianao fa izy famatorana be dia be tapatapaka any zahay, zahay amin'ny finoana, amin'ny finoana hiafatrafatra ny devoly dia andeha amin'izay, iova ny tantaram-piainanao ambadika izao amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Foanako tao ny herin'ny demony rehetra, miala daholo ny sakatsakana rehetra, ravahina amin'ny anaran'i Jesosy zany. Na inona inona sakana zay nisy tamin'ny fiainan'ny olona, tsofoko rano izao fiangonana izao a, tahian'Andriamanitra be mihitsy. Afaka ny sakana teo amin'ny fiainanay, afaka ny sakana teo amin'ny fiainanay, afaka ny sakana ara-pitiavana, sakana ara-panabadiana, ny sakana ara-bola, sakana teo amin'ny asany, sakana teo amin'ny vatra nataony, sakana teo amin'ny tontolo ara-panahy. Afaka izany amin'izao fotoana izao, foana daholo ny sakana amin'ny anaran'i Jesosy, rafa daholo ny sakana, mahomby amin'izay atao fiangonana.
mahomby amin'izay atao amin'ny fiangonana tahian'andriamanitra be mihitsy amin'ny anaran'i Jesosy. Ndao hisaotra an'andriamanitra isika, manomboka amin'ny saoran'andriamanitra. Me voninahitra ny tomponao, ankasitrao andriamanitra ry havana. Saotra anao ary andriamanitra raitsy toa, omena anao ny voninahitra sy ny tera sy ny aja. Mankasitraka anao any amin'ny fotoana sy ny toriteny, fafaka fanafahana sy ny fanasitrana. Tsofina rano zao fiangonana izao, tena tahiana be mihitsy andray fahasoavana avy amin'andriamanitra. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, misy saotra ray zanaka fanahy masina. Misy saotra anao afa tsara loatra ianao, dia rainay mandrakisainy ny anaranao masina. Tizy ny vavaka, tizy misaorana an'andriamanitra. Misaotra Jesosy ahy, tena misaotra anao aminany an-trano ary ianao dia misaorana an'andriamanitra. Mitady olona mahay misaotra andriamanitra mba ho ankasitrahana. Mitady olona mahay misaotra andriamanitra mba homena fankasitrahana. Afaka homeny fankasitrahana ianao efa mahay misaotra any amin'ny zavatra nataony sy homeny ianao. Misaotra Tompo, misaotra any amin'ny fotoana rehetra. Tanteraka izany dia nohenao sy ny fahasoavanao. Misaotra Tompo. Alleluia, alleluia. Misaotra anao ako, mitera anao ako, manome voninahitra anao ako, fa tsara anao andriamanitra. Dia rainay mandrakizay ny anaranao, ianao no nampiteny, ianao antsorina nafaka Jesosy, ianao no nitasina ny soanay. Alleluia. Sandato tanao dia misaotra Tompo. Imanu avalikiu, ari Jehovah.
zavatra nataony ho azy Rasu, Rasu, Re Fisarako, Fisarako Arazo, Jesu Rasu, Rasu, Re Fisarako Vory ny mpiandraikitra rehetra atsy amin'ny sekolalady zany amin'izao firavana izao. Ny fotoana manaraka izao dia mbola mitohy ka hitsangatsika sotra ny tompo. Ry tompon'Andriamanitra io, misaotra anao izahay fa vita soma tsara ny fotoam-pivavahana izay nitondranao anay tamin'ity andro androany ity. Mame voninahitra anao sy miolotra ao anatrehanao mandrakariva izahay ny amin'ny zavatra rehetra izay efa nataonao teo amin'ny fiainanay Andriamanitra. Ary indro ny ran'i Jesosy afafy amin'izao fiangonana izao ka ho mpandresy izahay amin'ity taona diavinay ity. Ho fantatray sy ho tsapanay ny herinao Andriamanitra miasa aminay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Dia mirafisantsika ny mpiandraikitra rehetra tonga dia makarimo sekolalady izany a izao.